Ankafaliana tompoko lasy tompoko vavy no iarahana ianao aminay atao anatin'ny fandarana ady efitra amin'izao zoma fa 20 ny volana janoary taona 2024 izao mandray vahiny ny fandarantsika araka ny mahazatra ka amin'ny takariva ity dia lisomam-bahoaka voafidy tany farafangana Ramatoa Rairyarjaona Regina Clarisse no vahintsika miarabanao Ramatoa lisomam-bahoaka tonga soa atao anatin'ny fandarana. Miarabanao Madame Mirana nanaiky nampandrosanay amin'ity fandarana ady hevitra androany ity miarahaba ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ihany koa izay manaraka ny ity fandarana ity androany miarahaba ihany koa ireo loolona izay nametrahana samboady tandroany miarahaba azy ireo ary dia efa mitsodrano azy ireo aleo alasana ihany koa amin'ny adidy amenandraikitra izay miandry azy ireo. Mialohan'ny tena nimboantsika ny ady hevitra satria io mpanatanteraka amin'ny lafin'ny politika ny ady hevitrisika androany afaka ampafantarinao fohifohy ve raha matolom-bahoaka ny mombamombanao iza marina moa zato andriava vilanitra manoloana anay amin'ity takariva ity izao. Ia Rairyarjaona Regina Clarisse nanarako manambady manambady anankiray dia mananjanaka solombavam-bahoaka voafidy tany amin'ny district ny farafangana any amin'ny faritra Tsimotsinanana dia arak'izao fahitanareo sahady ny fomba fitafiko zao zany dia efa miteny zao eto dia efa manararoatra sahady koa magnisafa ny vahoaka ny faritra Tsimotsinanana indrindraindrindra fa ny district ny farafangana magnano akorabasika nagnaby magnaraka an'ity fandarana ity akorabasika farafangana akorabasika amin'ny faritra Tsimotsinanana. Ny antoko politika nalany anao avy ao amin'ny antoko politika inona zao? Ao amin'ny antoko politika IRD izay mpanohana ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao no nalany solomam-bahoaka avy ao amin'ny IRD araka ny nambaranao teo ny alarobia lasa teo ihany koa tonga dia anomboantsika ny ady hevitra nisy ny fanambarana izay nataon'ireo solombavam-bahoaka tao anatin'ny vovonana IRD nanambara ny raharam-pirenena amin'izao fotoana izao manoloana ny miara-manonja sy ny fanehoan-kevitra ireo solombavam-bahoaka avy ao amin'ny antoko-mpanohitra ao anatin'izay miara-manonja izay fanambarana izay mitaky ny nanatsarana ny tsao sy ny fiantsonany birao maharitra andray fiapetra amin'izy ireo ahoana ny fahitanao an'izay fanambarana izay? Raha ny fahitako manokana ny reny fanambarana nataon'ny namana solombavam-bahoaka IRD izay maro anisa ao amin'ny anteny miaram-pirenena ireo dia rariny ary tena isorana hitondrana fakantelemana sahady ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy teto Antananarivo satria na misy na tsy nisy an'iny fanambarana iny dia efa iarahantsika mahita sahady miezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao ka ny fanelezana tsao sy ny fanakorontanana saim-bahoaka ataoko angamba fa tsy fotoanany izao ka rariny dia rariny ho an'ny solombavam-bahoaka maro anisa ny iantso fitoniana ary iantso ihany koa ny fampiarana ny alalàna amin'ny feanatiny anay ao amin'ny solombavam-bahoaka misy anay ao. Araka ny fanambara teo dia miantso amin'ny fampitsarana ny fanelezana tsao izay ataon'ireo solombavam-bahoaka vitsy anisa avy ao amin'ny antoko-mpanohitra ao anatin'izay miara-manonja izay ny votoatin'ny fanambarana raha aminao manokana rina mety hoe fiantraikan'ireny fanaovana fandarana miara-manonja izay ataon'ny mpanohitra ireny raha ao amin'ny fiainam-pirenena. Izy ity zany ty miara-manonja ty anareo Antananarivo eto avao mahay an'ity miara-manonja ty fa yahay amin'ny faritra agny dia sy ohatra ny maregny avao ahay satria ny zavatra hitanay gnazonay sapahitagna dia niezaka ataony fitondram-panjakana sy regninay miara-manonja io sy fantatrinay akory miara-manonja fa raha yahay manokana zao agny amin'ny faritra Tsimotsinanana dia hagnano bravo yahay hisaotra mihitsy regny filoham-pirenena satria filoham-pirenena mahay miaino anay Tsimotsinanana agny izy andraisako ohatra fotsiny hoe nandeha ny fifidianana loolona sy nanagny olo ahay tagnatin'ny lista Tsimotsinanana kanefa ny filoham-pirenena ray aman-dreny mahay miaino da hoy izy hoe rehefa sy nisy tagnatin'ny lista nareo Tsimotsinanana fantako anareo Tsimotsinanana fa liam-pandrosoana nanendry loolona avy aminay Tsimotsinanana izay hitondrana fisaorana etoa hifagnometagna hitondra amin'izany fampandrosoana zany ka ny miara-manonja anareo Antananarivo eto mahita an'io fa gnanay efa fampandrosoana azo sapahitanana ny hitanay agny amin'ny faritra agny izay zany zavatra fantatrinay na misy aza ny voka-drasy aterany regny valana retina Covid regny izay nahenika an'izao tontolo izao misy avao koa ny olana amin'ny kere
marina aby zany regny loza voajanahary sisy ialatsika ny regny fa azo sapaitanana ny fampandrosoana hoentiny izao fitondram-panjakana mijoro amin'izao ka miara-manonja sirenay ary sisy fiatraikany aminay fa aminay agny dia milamina resaka kapoakana vary ny manahirana anay hoe ino gnazonay fagnomezan-tagnana amin'ny filoham-pirenena hampalakilaky kokoa efa mpandrosoana aminay agny ho maromaro kokoa mihoatra an'ireo efa vita efa maromaro aminay ao reo ka ny miara-manonja dia olombisy magnano anazy io ary eto eto Antananarivo eto avao hoe mahare anazy io fa iahy agny sy dia tena mahare an'io manolana izay indrindra misy milaza hoe aleo izy ireo hiteny malalaka ny tokony hanehoan'izy ireo hevitra sy ny fitenenany ka anjarany tsirairay no misafidina iaino na tsy izay miara-manonja izay ny hevitrao mahakasika an'izay toko isika dia tany demokratika io mpanohitra ane ilaina zay mahatany demokratika atsika zay miaino a dia miaino a zay tsy miaino a tsy miaino a ary ny fanoherana dia amiko manokana natao hoenona izy io azo hoenona io ary isaona andreo mpanohitra koa ara satria magnome balizy izy amin'izao fotoana zao isaoranandreo zany fa amin'ny tany demokratika dia ilaina ny mpanohitra amin'ny mahampanohitra andreo zay a afaka mizaka zay tiandreo zakaigny reo anjarany tsirairay zay mahita ny fiazakazany ny fampandrosoana ny fotodrafitrasa sy ny maro rehetra mbola ho ataony fitondram-panjakana amin'izao ny mitsara sy ny mandray a fa ny mpanohitra dia mipetraka amin'ny toerany mpanohitra izy a dia miteny zay tiany ho tenenina tsy andrarana anazy zay fa malalaka ny fanehoan-kevitra ho an'ny tany demokratika efa nareo anatin'ny soloam-bahoaka moa zany tsy isy hoe fitsipika mifehy anareo ao anatin'izay hoe anteny miara-pirenena misy anareo zay misy dia misy ny fitsipika anatiny mifehanay ary raha vao hipetraka eo amin'ny toerany solombavambahoaka amin'ny anteny miara-pirenena izahay dia ny fampandanenan'izay fitsipika anatin'izay a dia zay anaty isany voalohany nataotao misy dia misy tokoa izany ary noho izany fitsipika anatiny mifehana izany dia misy ihany koa fepetra afaka raisina ho an'ny tsirairay zay eritreretina fa mety eo apefy iny moa zany a anjarany ao amin'ny bureau maharitra ny mijeren'izay fa na tsy ny solombavambahoaka ihany fa ny vahoaka malagasy rehetrarehetra amin'ny tany-tandanàna dia tsy azo ekena ny resaka fioara-pefy tsy ny solombavambahoaka ihany zany fa izahay solombavambahoaka moa zany no tenenina eto a misy ny fitsipika anatiny a mifehanay nisy mantsy ny fiatsoan'ireo solombavambahoaka avy ao amin'ny ardena dia le fanambarana tamin'ny latrobe iny ny antso ny birao maharitra rariny ve zay fiatsoanan'ny birao maharitra handray fepetra zay fiantsoanany birao maharitra handray ny fepetra nataony namana solombavambahoaka teto a rariny dia rariny satria ny solombavambahoaka dia miteny a amin'ny anaran'ny vahoaka miteny amin'ny anaran'ny vahoaka ny solombavambahoaka ka miantso fitonena matoa miantso fandraisana fepetra ireo solombavambahoaka ireo a dia mba isiany ny fitonena amin'ny tany sy ny firenena satria na ny voka-dratsy ateraky ny loza voajanahary aza efa mananao ny ataony a dia mba miantso fitonena mba tsy anakorotana ny saim-bahoaka fa aleo hiasa ny fitondrana aoka ifanometanana hitondran'izany fampandrosoana zany malaky rariny dia rariny zany a ny fiantsona izany a birao maharitra ijery akaiky zay angamba ny afaka itenenako azy hoe handray fepetra tsy anjarako ny manome baiko hoe mandraisa fepetra fa ijery akaiky izay mety ho fioaram-pefy ary mbola nambarako teo tsy ho anay solombavambahoaka ihany no tokony ho jerena akaiky amin'izany mety ho fioaram-pefy izany fa ny olom-boatendry ihany koa afaka jerena akaiky ny membre ny gouvernementa ihany koa mila jerena akaiky ihany koa raha toka ho isy na raha efa misy izany mety ho fioaram-pefy na fanaparam-pahefana zany eo amin'izay lafa fampandrosoana izay indrindra raha matoa solombavambahoaka roa taona izay no nitondrany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny Madagasikara tao anatin'izao hoe mandat izao a manahoana sy manahoana no mety hoe fomba fijerin'ireo vahoaka eny fotony ny asa fampandrosoana izay vitan'ny fitondrana tao anatin'izay roa taona nitondrana izay ia ampanetretena namana mirana angamba no itenenako a
sy ny maha hoe solombavam-bahoaka voafidy tao anatin'ny RD ny tenako izay manona ny fitondram-panjakana amin'izao no na hoe fitiavana te hanohana bontolo ny fitondram-panjakana izay misy amin'izao fa tsy azo lazaina kosa hoe tsy miasa ny fitondrana satria azo sapaitanana tanteraka ny asa ny fitondram-panjakana amin'izao nandritra n'izay roa taona zay izahay any amin'ny faritra misy anay ihany a misy zavatra mbola tsy noeritreretana zay efa nieritreretana tokony natao a amin'izao fitondram-panjakana zao a no magnatanteraka anazy ka tsy fiarovana botolo be fahatany na hoe amin'ny maso olombavambahoaka IRD fa ny zavatra azo sapaitanana sy hita dia tokony ho tenenina fa mandeha miasa ny fitondram-panjakana mandeha ny fampandrosoana ary ny antom-pisina isy olombavambahoaka ane dia anara-maso ny asa ny mpanatanteraka maro anisa izahay isy olombavambahoaka IRD ao amin'ny anteny miram-pirenena afaka miteny izahay tsy hoe manohana ny fitondram-panjakana dia hangina fotsiny raha misy ny tsy mety fa afaka miteny izahay rehetra reo raha ohatra ka hitanay fa mifanohitra amin'ny zavatra lazaina fa hoentina hanasoavana ny vahoaka malagasy ny zavatra misy ka matoa ny vahoaka zay soloana ivava eto zay soloana itena eto mbola mahatsapa fa azo sapaitanana tsy hoe vita tanatin'ny roa taona ny zavatra rehetrarehetra tokony natao fa raha izay roa taona zay na manamirana ny jerena betsaka dia betsaka ny zavatra efa mandeha any amin'ny faritra enina manerana ny Madagasikara valiny miasa ny fitondram-panjakana ary hiasa mbola betsaka ny asa ataon'ny fitondram-panjakana ary vonona izahay maro anisa ny vahoaka malagasy maro anisa zay nametraka ny safidy tamin'ny filoham-pirenena zay soloana itena dia vonona ifanometanana amin'izany filoham-pirenena miazakazaka mitondra fampandrosoana zany a na inona ny voka-drasy ateraky ny loza voajanahary dia mandroso ho any amin'ny fampandrosoana ihany a ny fitondram-panjakana zay tarina Andriamatoa Filohajaina Andrinirina Rajoelina tao anatin'izay roa taona zay mantsy nisy ihany koa ny fotoana izay niatrehantsika ny valan'aretina Covid-19 tsy teto Madagasikara rery ihany a no nizaka ny vokatra izay coronavirus izay fa maneran-tany teo moa ireo avy amin'ny tokom-panohitra nisy nanararaotra izay nandrisotra hoe solombavam-bahoaka no resantsika eto hoe ampy izay roa taona nitondrana izay fa sahaza ny fitondrana amin'izay ngamba hoe arodana amin'izay ny fitondrana fa ampy izay roa taona izay manahoana kosa ny hevitra mahakasika izay gnaomby miara-matory sy miara-mifoha misy avao koa ny maningasingana agny satria samy manana ny hevitriny amiko manokana sy fotoana fanakoritagnana zao fa fotoana ny asa zao ary averimberiny Andriamatoa Filoha hoe mpanorona izy fa sy mpandrava izy efa mpanorona io dia mitondra agny amin'ny fampandrosoagny ny mpanohitra dia efa izy zakaiko teo igny manohitra avao izy na saragna eo na rasigna eo na ia gn'olo voatendry teo rasy avao gny efa hitany mpanohitra an'izay efa izay toerana misy anazy zay manohitra zay na misy aza zany fanoherana zany a sy sakana velively mihitsy ho an'izao fitondram-panjakana mijoro zao hitondra ny fampandrosoana agny amin'ny faritra tsirairay agny aby na izany manohitra zany ane ka mahazo fotodrafitrasa maro zany fa tsy ho ary ho vita agnatin'ny roa taona aby a ny zavatra rehetra satria raha efa tsy vita tagny ela be tagny zany mpanohitra zany misy zavatra sy nataondreo tamin'ny androndreo tamin'ny fitondrana teo avao koa ane etenenindreo amin'izao hoe zay gny ataoko hoe isaoragny an'ireo mpanohitra sa raha sy vitandreo teo avao koa tenenindreo a magnome balizy an'izao fitondram-panjakana zao a mampasiahy a misy an'izao tokony atao misy an'izao tokony atao fagnazo ambara mbola sy nisy tamin'ny tantaran'ity fitondrana firenena malagasy ty hoe agnatin'ny roy taony miazakazaka ohatran'izao a ny fampandrosoana ekena tsy lavina fa tsy hoe ho tonga lafatra tanteraka ny zavatra atao marina zany io regny voka-drasy ateraky ny Covid regny sy asika raiky avao ane miatrika an'izany zany resaka kere zany a loza voajanahary zany a hitasika tsara regny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana regny ary ny fitondram-panjakana amin'izao da miezaka hijery vahaolana maharitra
kanefa alohany idirana amin'ny vahaolana maharitra sy maintsy misy vahaolana androany raha mosaregny troky androany dia mitady zay asiagna agnatin'ny troky aloha androany ataony fitondram-panjakana aby zany satria efa misy magnasoketa koa hoe vary lany androany na lany maray hafa maty maray sy mitovy amin'ny maty androany zany dia sy sakany amin'ny fitondram-panjakana hijerigny vahaolana maharitra agny amy faritra tsirairay manerana ny Madagasikara. Hozirantsika amin'ny lafiny ray indray ary zay lafiny hafa indray zay hoe resaka fanozongozonana ny fitondrana izay amin'ny alalan'izay hoe miara-manonja izay ihany. Ary raha ohatra kosa ka hoe fiara mitantana no tanjona ao ambadika izao, mbola vahaolana ve izay hoe fiara mitantana izay amin'izao fotoana izao? Gn'olo mitovy saigna afaka miara-mitantana raha raiky. Fa la olo mifanipaky sy afaka hiara-hitantana raha raiky. Raha ifanipaky mety samy tetan-drazagny aby na samy hafa aza ny lalana atongavagna amin'izay. Fa sy voandroany ane nisy ny fitondram-panjakana teto Madagasikara fa nisy taloha tagny. Ary sy voatery hoe tonga lafatra aby e zavatry nisy taloha tagny kanefa sy nisy ny fiaraha-mitantana. Gn'olo afaka mifampiaino ary mitovy firehan-kevitra avao no afaka miara-mitantana ka amiko manokana sy vahaolana zany fiaraha-mitantana zany fa gny vahaolana dia ny fahaizana miaino ny vahoaka satria nisy fahaizana miaino ny vahoaka dia fanomezana vahana ny mpanohitra mila henona io vahoaka io mila henona io solombavam-bahoaka io satria izay avao no ahafahatsika mahafantatra gn'agny ame fotony agny hoe ino ary ny filoham-pirenena dia mahay miaino ny vahoaka napetraky ny aby regny gouverneur isaky ny faritra regny napetraky ny regny sénateur regny napetraka reo solobavam-bahoaka reo zay ifagnometagna hitondra n'izay feo ny vahoaka zay ary ny fahaizana miaino zay vahoaka zay dia agnatisany tombony ho an'izao fitondram-panjakana ho an'andray metoa filoham-pirenena iaho sy miresaky ny membre de gouvernement tsy miresaky ny olom-boatendry fa ny filoham-pirenena ny zakaiko eto hoe filoham-pirenena mahay miaino ny vahoaka filoham-pirenena mahalala ny maharary ny vahoaka filoham-pirenena endry ka mino ao zay fahaiza miaino zay dia tena tombony be dia be ho an'izao fitondram-panjakana zao. Araka nefa niresanao teo ihany koa maro anisany solovahoaka IRD ho anivony antony miara-pirenena maro ny fitondram-panjakana izay tarehin'ny filoha Andry Rajoelina tokoa ve ianareo solovam-bahoaka maro anisa? Efa izy nambarako teo namana mirana iay solombavam-bahoaka anie sy miteny amin'ny tegnanay fa miteny amin'ny alalan'ny vahoaka ka raha maro anisa ny solombavam-bahoaka manohana ny fitondram-panjakana amin'izao dikan'izay dia malagasy rehetrarehetra maro anisa no nametraka ny fampatokisana amin'io filoham-pirenena io ka rariny dia rariny raha ny solombavam-bahoaka maro anisa zay avy amin'ny vahoaka maro anisa dia afaka hiaro ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana amin'izao satria ny vahoaka ny mahafirenena ny firenena ka raha ny vahoaka miaraka amin'ny mpitondra no maro dia afaka miaro satria miaro ny safidiny ireo vahoaka marobe ireo ny safidiny filoham-pirenena izy sy maintsy hiaro ny safidiny satria miandrandra fampandrosoana amin'izany filoham-pirenena nametrahana fitokisana zany ka maharo tsara ny filoham-pirenena sy ny fitondram-panjakana nisy olom-bavam-bahoaka maro anisa zay misy olo vava misy olo tena ny vahoaka maro anisa erany Madagasikara. Amin'izay lafiny izay indrindra ny fahitanao indray ireo hoe ministra mpikambana ao anatin'ny gouvernement amin'izay lafiny hoe miaro ny fitondran'izay. Ny ministra mpikambana ao membre ny gouvernement raha ny fahitako azy dia samy manana ny anjara asany ny devoirany mialatsiny amin'ny teny baiko amin'ny fanomezan-tanana ny filoham-pirenena ny tsirairay agnaty isan'izany ireo membre ny gouvernement agnaty isan'izany ny solombavam-bahoaka agnaty isan'izany ny loholona agnaty isan'izany indrindrandrindra ny vahoaka zay hoe izay zany ny mission ireo membre ny gouvernement reo izy teneniko teo ny omby miara-matory sy miara-mifoa ohatranay misy olom-bavam-bahoaka avao koa mety misy eo membre ny gouvernement ao
miasa mavitrika mifanometanana agnatanteraka ary maharaka an'izany rythme ny andriamatoa filoha me vitesse TGV zany fa ialako siny kosa ho an'ny membre ny gouvernemanta zay sy maharaka an'izany vitesse zany a tokony miala izy fa mandrasita regny vitesse ny filoham-pirenena avao ary mino sy manantena ao fa filoham-pirenena dia mahafantatra an'izany a mijery akaiky an'izany a satria izy dia sy mijery fa sy ny tombosoany vahoaka ka izahay mpiaro ny fitondrana sy mpiaro ny filoham-pirenena avao koa rehefa sy maharaka an'izany vitesse zany a ka mandrasita regny filoham-pirenena zay magnano gn'ainy sy ho zavatra amin'izao mitondra ny fampandrosoana ialana itsiny fa sy hoe manohana ny fitondram-panjakana zahay dia hoe hanohana n'izay raha sy manjarinjary rehetra misy agnatin'ao a sy tompona andraikitra amin'izay zahay efa noresahantsika teo ihany izy ty raha matoatra vahoaka fa iverenantsika resahana kely a ny etsika izay atao lesona vahoaka miara-manonja maingy eto Antananarivo ahoana mety hoe akon'izany etsika zany amin'ny fahampazam-baovao ataon'izy ireo any amin'ny faritra aka ohatra tsika ohatra any amin'ny distrika ny Farafangana izay nahalany ianao misy akony amin'ny vahoaka ny fotony ve zay ia vahoaka ny Farafangana dia sy maharegny an'izany ary sy misy akony aminay zany satria ny zavatra hitanay a dia ny zavatra tsapahitanana azo tsapahitanana ny fampandrosoana eto aho da mbola mamerina ao hoe fisaorana manokana n'Andriamatoa filoha zay nanendry loholona avy ao aminay ao faritra Tsimotsinana ao amin'ny distrikta ny Farafangana hifagnometanana aminay a ary afaka mitondra anjara brikiny avao koa amy fampandrosoana ka raha i distrikta ny Farafangana gny ho zakaigny eto a ngamba gny vokadrasy ateraky ny Covid zany hoe resaka mosary vidim-bary miakatra zay no olana aminay agny fa sy hoe raha zakainy miara-manonja rehetrarehetra satria zao ahay zao dia ho vita ho amboarigny efa fantatry hoe ho amboarin'ny kolasy lalagny 120 kilometatra zay nampitarainanay vahoaka ny Farafangana efa 4 taogna 10 taognany maro sy nivitany io maro gny EPP manara-penitra ny foto-drafitrasa rehetrarehetra hitanay agny zahay am'izao ifagnometagna koa hoe akognaya ny fagnomezanay tagna amin'ny Andriamatoa filoha hampizesy an'ity vidim-bary ty hanagnany tanora asa aminay agny zay gnanay ka izay mahatonga anay miteny hoe sy fotoana ny fagnakorotagna zao fa fotoana ny gn'asa ahoana gny fagnomezan-tagna amin'ny filoham-pirenena hampandeha malaky efa malaky gny vitesiny fa iahay koa handeha hiaraka aminazy hagnano vitesy mafimafy koa ho afaka misary hahita asa gny tanora ary zahay mino fa ho vita zany nambaranao teo hoe asa azo tsapahitanana afaka mame ohatra ve ianao raha ho any distrika sahaninao manokana zay hoe azo fampandrosoana zay napetraky ny fitondram-panjakana izay efa ohatra ny raisiko igny lalagny zakaiko teo igny zay nampikonainainanay vahoaka ny Farafangana mana université ahay ao zao mana EPP manara-penitra ahay vita gny bureau-ny polisy manara-penitra vita gny bureau-ny fonction publique manara-penitra efa eo andala gny fanaovagna ny ao amin'ny population koa zao ny centre d'écoute amin'ny resaka herisetra atao amin'ny zaza sy ny viavy ny lalana pavé rehetra gny agnatin'agnatiny agny efa amin'ny renivohitry ny Farafangana zao fa mandeha gny pavé zany foto-drafitrasa efa mipetraka agny amin'ny faritra rehetrarehetra amin'ny commune Ambanivolo koa zay isorana amin'ny fiaraha-miasa amin'zareo ao amin'ny enseignement technique sy ny formation professionnelle ny centre de formation professionnelle apetrapetraka anay agny miaraka amin'zareo mpagnatanteraka zahay sy miandry mahazo foto-drafitrasa vao miasa fa tonga dia miasa miaraka amin'ny vahoaka magnome fiofanana an'iregny tanora zay lazaina hoe sy tonga loatra ty amin'ny diplôme ambony be aty a zay efa afaka mivelogny sahady ireo amin'izao fampiofanana resaka fiompiana akoho manara-penitra fampiofanana famboarana pavé fampiofanana maro dia maro efa misandraka ao anatin'ny 3 amin'ny 30 commune ao Farafangana zany ka mino sy manantena iay fa efa matanjatanjaka ny ekipa amin'izao satria igny loholona igny ny andrasagny a tafapetraka ny loholona zay hiara-baigna androany mamerina fiarabagna-andreo a distrikta ny Farafangana rendez-vous mandroso gnanay agny andrasanay zao fa sy resaky miara-manonja zany sy miasa aminay agny zany ina mbola mila tosika mahasombam-bahoaka anao zay mila tosika mavitondrana mba atongavana sy ampandroso kokoa ny aniny distrika iny izy teneniko teo hoe ny fahaizana miaino zay efa anagnany filoham-pirenena
ny tanora no antoko ny fampandrosoana maro de maro ny tanora aminay amin'ny district ny Farafangana ary arotiko sahady eto ny tondra avao koa fisaoragna ny fitondram-panjakana amin'ny alalany ministra ny fanatanjahantena zay magnano fotodrafitrasa aminay agny am'izao maro ny tanora tezaina am'izay ianareo ato amin'ny serasera sy ny kolotsaina misy fotodrafitrasa zakabe ao zay itaizanay ny tanoranay rehefa aveo isaoragna aby zany io tanora io zany am'izao resaka fampanagnagnasa ny tanora zany tena mba andrasanay amin'ny district ny Farafangana satria maro de maro e tanora aminay agny zany hoe population jeune moa zany ny fitenenana azy amin'ny teny baiko ka de efa magnategna sahady ay fa avy agny amin'ny ambaratonga rehetrarehetra agny zay hoe mila henona ny tanoranay ireo jerena kaika fa io gn'antoko ny fampandrosoana hampandroso malaky amaranantsika ny fandarana ary matoto-bahoaka ny afatra farany manoloana izay resantsika ny resahana izay ny fanakorontanana sy ny fandrehetana afo izay ataon'ireo vondrony mpanohitra ireo ny afatra mahakasika izay eto de mitodika amin'ny vahoaka malagasy rehetra agnatin'izany vahoaka ny district ny Farafangana sy ny vahoaka ny Atsimo-Atsinanana rehetra efa hitasika ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana am'izao zay miazakazaka sy matoro andro sy matory alina mianso atsika rehetra ao mianso fitonena ho an'ny vahoaka rehetra vahoaka malagasy rehetra vahoaka ny Atsimo-Atsinanana vahoaka ny Farafangana vahoaka ny faritany Fianarantsoa fa tsy mbola nisy hatramin'izay aloha hoe faritany mahazo zavatra maro ohatran'izao fotodrafitrasa ohatran'izao ny mpanohitra de efa mipetraka amin'ny mampanohitra andreo zay izy zay gn'asany fa oka ny zavatra hitasika sy ny fampandrosoana hitasika am'izao no hibaiko asika hifagnometagna filoham-pirenena fa ny resaky ny mpanohitra de efa resaky ny mpanohitra zay avao sika aby miara-mientagna no hampalakilaky ny fampandrosoana ka da magnentagna sika vahoaka malagasy rehetrarehetra hiara iombom-peo hiombo-po hitondra ny fampandrosoana hitondra ny anjara biriky ny tsirairay amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara ray manontolo mahakasika ny Covid-19 satria mbola ao anatiny isika amin'izao fotoana izao ato hita ihany koa ny fitombon'ireo tranga vaovao anatin'izay hoe olona tratran'ny coronavirus izay asa raha efa misy tranga ahitana izay tranga izay amin'ny district ny Farafangana ny fanentananao an'ny tsy ny district ny Farafangana rehetra fa ho an'ny vahoaka malagasy manoloana ny tivalana retina ity Covid de mbola sy lasa fa mbola eto ary tena mafy ny aignasika tamin'ny Covid zay tamin'ny 2020 igny ary mbola tsy lasa izy fa mbola eto magnentagny ny malagasy rehetrarehetra mba hiaro tegna mba tsy hiverina amin'izay zavatra efa niaretasika tamin'ny taona lasa zay satria manjary zava-poana ny fiarovategnatsika tamin'ny taona lasa raha ohatra ka mbola hiveregnan'izay sika hoe mbola hikatona koa gn'asy hikatona koa gn'ary ny fitondram-panjakana moa efa magnano zay hoafany avao koa am'izao amin'ny fagnentanana rehetrarehetra sy ny fizarena kaiky an'izay ka de magnentagna atsika rehetrarehetra ampiasa ny aro vava-orona ny fanasana tanana ny fanarana fepetra sy ny toromarika rehetrarehetra omeny ny fitondram-panjakana hiadina amin'ity Covid ity eto ao dia magnentana mamelana anao raha iresaka ny Farafangana manokanao satria efa misy cas Covid Farafangana ntsika amin'ny teny zao 7 cas Covid ao zao de efa misy 83 cas suspect manentana ny vahoaka ny Farafangana ho tony tanteraka hanaraka ny toromarika zay omegna atsika tsirairay aby satria efa nisy cas positif eny atao isaorana ny mpiasa ny fahasalamana rehetrarehetra sy ny autorité rehetrarehetra sy ny vahoaka rehetrarehetra zay ny fanampy fa tsy nisy ny ainana foy tamin'izany de salama somasara sitrana somasara reo eto de mbola manentana sika vahoaka ny Farafangana avao koa ho tony tsy andray hoe hataotra ny fisian'izay aretina zay fa ohatra ny efa nitondrantsika azy teo ka na sitrana ireo olo efa sitrany teo de hifagnampitsika na ara-moraly zany na amin'ny rehetrarehetra hifanentana ho tonga ny fahasalamana ary fampiaro amin'ny Covid arovo ny tenanao arovo ny ankonanao
arovy ny vahoaka namanao sy ny ankonanao rehetrarehetra zay ngamba gnafatra azoko apetraka makasika an'izay koa. Mangasitraka anao raha matosovam-bahoaka nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandarana sy ny tafatafa izay aloha hevitra noresantsika izay tamin'ny takariva ity manome fotoananao mety mbola misy fotoana ionantsika indray amin'ny manaraka. Misaotra betsaka namana mirana dia mankasitraka ny fandraisanareo anay teto amin'ity plateau mahafinaritra be ity dia mbola maniry ny verina eto tsy ho ela ifampitapatafa ifampizara zay zavatra azo zaraina rehetrarehetra avy any aminay any amin'ny faritra any ary dia mankahery antsika rehetrarehetra ihany koa. Saotra tompoko. Ankasitrana ihany koa isika rehetra izay nihainao anay satria arana vantanao amin'ny radio Madagasikara ihany koa ny fandaharana ankoatry ny eto amin'ny televiziona malagasy. Mangasitraka antsika manome fotoananao indray izay ho amin'ny manaraka veloma tompoko.